Azy rety any koa mamerivery olo marina a! Ia tena fameriverea mihitsy zao. Famerivere zao ao hoe veriverenareo le olo 63 000 ariary zany raha amianao une semaine mahazo 63 000 ariary. Zay zany ho vilianao lafo mandritra ny faignanao 63 000 ariary igny. Zay zany ro anarenao ny lohanao zany aha fa ampy anay le 63 000 ndra vary gony raiky tsy azony. 63 000 ariary zao mahazo ino? Ndra vary gony raiky tsy azony zao raha ivilianao bele io e tsy mahavita azy vola raiky koa bele anjaiky. Raha ohatry zany ka mandeha Base Toliara eo tsisy antony hanadiovanareo an'i canal io. Ny antony le partie misy an'i canal io ho akopakinareo mbeo zany. Ka atao ino canal io? Hein? I diovinareo androany io anie ho akopakinareo ao maray. Taoko am partie zao ao anaovanareo fitrandraha io taoko io eo. Io anie partie zao. Ka nareo manao anareo mahitsy. Fa le olo vereverenareo agnatin raha io ao. Ankilimaliniky ho asandrozy. Hein? Ankilimaliniky 30 kilomètres agnatiny ao Ankilimaliniky zao. Ankilimaliniky agnatiny ho trongisin'ny Base Toliara io. Ankilimaliniky agnilan'i Benetsy io ao io. Io Ankilimaliniky zao. Ka ndra 30 kilomètres kanaly ho diovinareo io. Ankilimaliniky zao anie ho tratsin'ny asan'ny Base Toliara toy. Le fambolean-drozy mihitsy ro baraka eo. Ao agnatin'io koa, amy Toliara deux avao io zany a, hein, famboleagn'olo Ankilimalinika, Atsianisia, Ankilimalinika. Reo zany ho vangoanareo aby. Zalo e, eh, tany amy canal Andoharano, amin'ny kominy Tsianisia, ny nanomboha ny asa sosialy ho any avaratsy Toliara. Mirefy 30 kilomètre canal io hozy izy. Manondraky ny fambole ny olo Tsianisia no Ankilimaliniky ao samy kominy hiasan'ny Base Toliara aby moa reo. Olo 600, 1600 amby zany, 1600 baka amy kominy roa reo no hiasa amin'ny asa sosialy io hatramin'ny 6 hatramin'ny 7 andro asa io. 9000 ariary Isan'olo isan'andro ny karaman'olo hiasa reo, Base Toliara no handoa an'io. Hatreo avao tsy vakiantsika. Ha! Nao le ka. Toy canal izao. Canal io tsy raha canal nataon'i Base Toliara. Hoe androany izao. Fa canal io canal fa ela tamin'ny projet niaraka tamin'ny Bad rey. Hivolanako anareo canal io fa ela. Tamin'izaho nandeha nanao reportage mbeo zany. Nanamboarany canal io. Aboatse Jessie tam canal io voamboary mihintsy zahay mbeo sariny canal iny avao tse aloha aboaky Jessie sariny canal iny mbo voamboary iny de bakeo misy any canal io fa nivita tam fotoa zay taminy 7 tao lasa zany eh zahay nandeha nanao reportage niresaky Toliara Sands tamizay fotoa zay nana projet tamin'iny ziska Bamangoky any ny bad tamizay fotoa zay io le fanaova canal sy fanaova raha iaby iaby. Hitanareo? Zahay tamin'izany, fandaharana Ray sy Ray a! Amin'ny sisiny à gauche ato anareo izay mijery amin'ny Facebook misy sigle hoe Ray sy Ray. Io lala mandeha amin'ny place misy an'i Tana any zao, misy an'i raha zao any. Io, io lala io. Dia asehoy le canal tamin'izay Jessie, ny efa vita zany. Reto zany ny amboamboary a. Dia misy ny efa vitan-drozy. Reto ny efa vita tamin'izay fotoa zay. Io canal io volanin-drozy io. Fa tamin'ny fotoa zay io. Hitanareo? Ray sy ray. Dikan'ny ray sy ray io zany, io le fandaharana nataon'ny AZ tamin'ny 7 tao lasa. Io io anany io. Hein? De androany rozy manao asa sosialy de manjava canal zany, io zany ro hoe hanaovan'le asa sosialy. De mba henteonareo moa, mafy herinay anie le raha. Olo 1600 io hein. Base rety any koa mamerivery olo marina a! 1600 ameandrozy 9000 isan'andro, 9000 isan'andro eh, manomboka ny asa sosialy eh, olo 1600 amea 9000 isan'andro, 9000 io eh, enteo soa, 9000 io zany olo raiky zany miasa 6 ozy ka hatramin'ny 7 andro. Haharitra 6 hatramin'ny 7 andro asa io. Le publication no Jessie abo anabo ao sao hitandreo. Le sary avao moa naboakinao fa anabon'ny sary eo misy publication mihitsy. Tsy azonao le publication? Angao tsy aloha atao capture d'écran. Sary gegendrozy tsika. Anombohantsika azy soa. Alefako aminao any capture d'écran igny. Reo manao androzy mahitsy mare biby. Amin'iny vaovao Toliara tato nisy an-draha toy. Any ein. Alefako aminao any. Mahaferinay raha ataon-dry Guy Laurent rety a. Ao zany le raha an. Nde ngao tse. Betibety ein. Ein, io le raha io. Hoe nanomboka androany 14 avrily asa ny any, io zany de mamaky nareo zany, iny le raha iny an. 6 hatramin'ny 7 andro izy izy asa io an, 9000 ariary. Nao leka, 9000 ariary, andao ataontsika hoe 7 andro, tsika zany tsy hanao 6 andro fa 7 andro. 9000 ariary ampitomboantsika 7 andro. Olo raiky zany mandramby 3600, zao asa sosialy io. 3600 zany ataonareo mahavita fiaignan'olo io. Hein? Nareo tsy hiteny ah mba mandeha telo vola raha zao na hoe vola raiky. Une semaine. Zay zany ro fa hameriverenareo ny olo, ha hanomboka asa toy eh, mandeha asa io eh. Miasa une semaine iha, 3000 tsy 3000 no enaly, zay drala rambesinao. 63 000 ariary. Zay zany ny rambesin'olo raiky anatin'ny herinandro io. Amp. Base rety any koa mamerivery olo marina an! 1600 ameandrozy 9000 isan'andro. 9000 isan'andro eh, manomboka ny asa sosialy eh, olo 1600 amea 9000 isan'andro. 9000 io eh, enteo soa, 9000 io zany olo raiky zany miasa 6 ozy ka hatramin'ny 7 andro. Haharitra 6 hatramin'ny 7 andro asa io. Le publication aloha Jessie aboanabo ao sao hitandreo. Le sary avao moa naboakinao fa anabon'ny sary eo misy publication mihitsy. Tsy azonao le publication? Angao tsay aloha atao capture d'écran. Tsy sary gegendrozy tsika. Anombohantsika azy soa. Alefako aminao any capture d'écran iny. Reo moa manao androzy mahitsy mare biby. Amin'iny vaovao Toliara tato nisy an-draha toy. Any ein. Alefako aminao any. Mahaferinay raha ataon-dry Guy Laurent rety a. Ao zany le raha an. Nde ngao tse. Betibety ein. Ein, io le raha io. Hoe nanomboka androany 14 avrily asa ny any, io zany de mamaky nareo zany, iny le raha iny an. 6 hatramin'ny 7 andro izy izy asa io an, 9000 ariary. Nao leka, 9000 ariary, andao ataontsika hoe 7 andro, tsika zany tsy hanao 6 andro fa 7 andro. 9000 ariary ampitomboantsika 7 andro. Olo raiky zany mandramby 3600, zao asa sosialy io. 3600 zany ataonareo mahavita fiaignan'olo io. Hein? Nareo tsy hiteny ah mba mandeha telo vola raha zao na hoe vola raiky. Une semaine. Zay zany ro fa hameriverenareo ny olo, ha hanomboka asa toy eh, mandeha asa io eh. Miasa une semaine iha, 3000 tsy 3000 no enaly, zay drala rambesinao. 63 000 ariary. Zay zany ny rambesin'olo raiky anatin'ny herinandro io. Ampitomboantsika io an'ilay 1600. Satria zay moa zany le dépense-ny hoe alohan'ny Base Toliara. Vola alohan'ny Base Toliara zany, i manao azy hoe manao asa bevata io zany, asa sosialy anao zao, asa Toliara. Drala amian'ny Base Toliara zany 100 millions d'ariary, zay zany, 500 millions FMG. Société bevata hanao extraction ana mine tena hoe valeur tena bevata biby io, hanao asa sosialy zany 500 millions zay, asa sosialy io zay. Zay zany atao hoe asa sosialy amindrozy lafa io mandany 500 millions, fa hafa tena fa bevata zay, fa tsy raha fa ho azonareo anao raha hafa koa anio efa bevata amindrozy 500 millions zay zany, hafa mipetraky rozy. Ndra fanjakana koa mahavita an'izay, trandraky nareo hitrandraky tena arena grave be ty ny viliny raha hanamboara avion ty ro alahanareo 500 millions zany ny asa sosialy andesinareo mbeo zao. Rangahy, tena fa meriverea mihitsy zao, fa merivere zao ao hoe veriverenareo le olo. 63 000 ariary zany raha mianao une semaine, mahazo 63 000 ariary zay zany hovilianao lafo mandritra ny fainganao. 63 000 ariary igny zay zany ro anarenao ny lohanao zany aha fa ampy anay le 63 000, ndra vary gony raiky tsy azony. 63 000 ariary zao mahazo ino? Ndra vary gony raiky tsy azony zao. Raha ivilianao bele io hoe tsy mahavita azy vola raiky koa bele anzay zao ny manahira io hoe 63 000 ariary zay andeha ia hameriverenareo olo. 63 000 ariary dangereux zay zany. Le communication entre Gilorambeo zany zay hoe avec 500 millions fm zay zany rozy lefa manao androzy fa tena fa henja hoe reo mihitsy zany fa gege tanà eo tena hoe a vazaha mahay raha fa olo aby io gnagna.